Radio Don Bosco mba hovanina fandarana rano eto amin'ny Radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10 mba hovanina fandarana ho fanabeazana ny olo-pirenena mba hovanina dia miaravatsika rehetra izay manaraka ny fandarana eto amin'ny onjam-peon'ny Radio Don Bosco amin'izao maraina ny alarobia ao anatin'ny atsika mamirifiry izao satria dia mangatsika tokoa amintsika amin'izao fotoana izao ao anatin'ny ririnina tanteraka tsika nefa fiarahantsika dia ataontsika mampafana ny fiarahana ao anatin'ity fandarana mba hovanina ity sy toy ny mahazatra antsika ary ho an'ireo izay izao vao manaraka an'izany fandarana izany satria misy foana ireo olona izay vaovao manaraka ny fandarantsika no ny resaka mandeha tsiroa dia misy fandarana toy izao amin'ny Radio Don Bosco ao mba ianoy dia izay izy vao manaraka dia isaky ny alarobia maraina no mandeha ty fandarana ity averina ny fandarantsika isaky ny alatsinainy alina amin'ny valo sy sasany dia mandeha amin'ny RTP live sy any amin'ny YouTube ihany koa izao fandarantsika izao raha ohatra ianao ka ano afaka manaraka azy mizara telo ny fandarantsika ny fizarana voalohany 20 minitra voalohany dia anaovana famelabelaraka hevitra ny 20 minitra faharoa kosa dia eo no andraisana ny SMS avy any aminareo ary ny 20 minitra fahatelo farany dia andraisana ny antso avy any aminareo amin'ny alalan'ny telefona toy ny mahazatra antsika dia ny ray aman-dreny ny mpanabe ny Général Désiré Philippe Ramakavelo no manao an'izay famelabelaraka hevitra sy mifanakalo hevitra amintsika izay dia izy miaraka amintsika amin'izao fotoana izao Bruno lafiny teknika mianja sy dadiny eo amin'ny fikirakirana ny sary mba hovanina ianao moa Général mba hovanina Andriamato Flavien mba hovanina Andriamato Bruno mba hovanina Andriamato Dady sy Andriamato miaza izay mpikirakirana ny sary mba hovanitsika rehetra manaraka ny fandarana toko ia toy ny mahazatra antsika manao famitinana ny voalaza tamin'ny herinantsika manaona ny amin'izay raha anaovana jery totika kely ny tsy tamin'ny heriny Andriamato Flavien dia hoe anisan'ny resahana dia ny hoe kolon-tsaina na volon-tsaina volena zany izay mampiavaka ny firenena iray amin'ny firenena hafa izay volon-tsaina izay tao anatin'ny zany fanazavana zany dia napetraka isongadina ny fifanajana izay azo lazainy hoe midika ihany koa rafitra fifampifehezana na hoe fifampifehezana na fifehezana raha ohatra ka amin'ny tena manokana ary na eo amin'ny fiarahamonina na eo amin'ny firenena ihany koa zay dia tsy afaka misaraka miainga amin'ny tenanao ny ankonana fiarahamonina firenena satria dia ao anatin'izay ianao ka zava-dehibe loatra ny fanajana vatana Andriamato Flavien ary zany no toy ny resantsika an'io hoe io fanajana io dia miainga amin'ny tenany tsirairay tena miainga amin'ny tenany tsirairay ary zay ny antony hoe mbola any ataontsika hoe any amin'ny fahadimy taona ny miakatra dia efa zarina mihitsy ny zaza hahay misasa mahay mandio ny tenany mahay mikarakara ny tenany fa tsy hoe zaza 7 taona 10 taona dia mbola ny reniny mampandro azy na ny dadany mampandro azy tsy manomana an'io zaza io tompona andraikitra mihitsy ianao satria miainga amin'izay fahaizany mikarakara ny tenany zay no ahafahany mandray andraikitra amin'ny tenany aloha voalohany indrindra ka zay hoe fikarakarana miainga amin'ny teny zay zava-dehibe loatra io fahadiovan'ny teny io dia midika hoe manaja ny tenany izy mba asiany dikany ny tenany asiany asany ny tenany fa raha tsy misasa mihitsy fa voreta miala tsiny amin'ny fitenenana dia ny dikan'izany izy ihany tsy manisy asana ny tenany indrindra mangatsika izany andro ririnina dia azo mampirisika ny olona tsy sasa ianao Andriamato Flavien fa na mangatsika aza mba misasa eny io miankina amin'ny tsirairay hafa anjarantsika inge amin'ny hoe fanabeazana ataontsika ny miteny an'ilay izy marina loatra ny zavatra zany ka zay le hoe fikarakarana ny vatana zay ary teto fa naverimberitsika foana sasatra mihitsy mamerimberina azy Andriamato Flavien fa hoe miainga amin'ny hoe fikarakaranao vatana io fikarakaranao tsy fahitana azy hoe madio ny hoe misy fiatraikany mihitsy teto moa dia fantoizantsika mihitsy ary hoe na ny fomba fiakanjo ary na ny akanjo ary tokony madio satria tena misy fiantraikany amin'ny saina misy fiantraikany amin'ny fo io zavatra madio sy milamina eny aminao ny olona be dia be mihitsy tsy mieritreritra an'izany ary zay zavatra tena hoe tsara mihitsy ny amerimberena anazy satria ohatry ny adinodin'ny olona mihitsy
zany hoe fikarakarana vatana na amin'ny alalan'ny tenanao manokana na fijerin'ny olona anao indrindra le fijerin'ny olona anao tetsika efa miteny foana tsy hoe sanatria koa hoe reny olona reny foana nytenenintsika fa ohatra hoe mandeha bus ianao mety le olona eo akaikinao mety le mpandray vola na salamzany de tsy misasa mihitsy le olona ohatra de ianao ny fofoka atempoana de miatakatika ianao salamzany de misy le olona tesitra ko maninona tsy mandeha taxi ianao indray no aiza mivafa maninona tsy mandeha taxi ianao tsy manaja ny tenanao raha vao tsy manaja ny tenanao anao de tsy manaja ny hafa ary zay le tsy fanajanao ny tenanao zay mahatonga ny olona ohatrany hoe manilika an'io tsy misy olona vony anilika ny hafa fa tena le tsy fanajanao ny tenanao mihitsy tena mahatonga ny zavatra io ka zay foana ny falajaina foana ny zava-dehibe ohatra ny hoe hitan'ny maso zay mampita hafatra ao amin'ny taova samy hafa ao amin'ny vatan'olombelona io hitan'ny maso tsika to fa nyteny foana hoe lehilahy nika ohatra ny maso rehefa asiana fampitahotra tsy jerijery tsy zavatra milamina tsy zavatra atotriko hoe tsy zavatra madio koa tsy hoe ny vehivavy akory ty an'izany fa anisany hoe manitona ny lehilahy ohatra fotsiny hoe vehivavy makarakara tena vehivavy makarakara tokantrano zavatra ohatran'izany zay zavatra satria ny antony misy fiatraikany amin'ny saina misy fiatraikany amin'ny fo avy eo anao gaga fa hoe rehefa ohatra tsy makarakara tena le olona na tsy makarakara tokantrano de ohatrany hoe tsy tamana ao an-trano izy ohatrany hoe voasitony any velany izy de to efa nytenentsika foana ny Andriamatoa Flavien hoe raha ny tena marina zany fitiavana zany de mahatonga anao an'le hoe mitady maniry ary mangetaeta any olona tianao io zavatra kina moa mitady maniry mangetaeta ny masonao neny mahita an'izay satria ny sofinao akory na ny oronao fa ny maso ka tena misy zava-dehibe io ka ny fanajana io vatana io de fanajanao ihany koa ny hafa zay de io manko matetika koa Andriamatoa Flavien le teneniko foana ary tenenitsika eto mifandarina foana hoe seho ivelany io seho ivelany io tiako mihitsy mametrapetraka azy na de am'izao efa atao hoe te-pamarana na ny fitaom-piasantsika andray zao ary io le hoe seho ivelany io tena zava-dehibe fa aza maivanina indrindra ry tanora isany io le seho ivelany io iny moa le ataoko hoe seho ivelany miainga am'le fahadiovan'ny vatanao miainga am'le fomba fiakanjonao miainga amin'ny fomba le fihetsikao miainga am'le fomba fiteninao zany rehetrarehetra zany seho ivelany avo ary eo anatiny eo ny seho ivelany iny no hitsarahan'ny olona anao na eritreretany hoe mbo takininona moa ty olona ty za zany tena miteny foana indrindra ny tanora enareo zay hoe mieritreritra ny tady asa aho na hoe andeha anatona birao na salamzany eritreretra azy zay teneniko hoe seho ivelany zay fa raha volo tsy miogo taretra misasa akanjo maloto pataloha rofotra le lamaody manko tikolazany eo fa tsy hoe tsy fananana akory ahoana moa ianao tsy tonga de apetraka ny hoe mbola tsy eo izy nefa izy ao zavatra ohatran'izany satria hoe zao ve ny fomba hoentinao tena am'le olona mandray anao manko de ohatrany tsy manaja tena ianao ka raha ianao raha tsy manaja tena dikan'izany mazava ohatry fa tsy mazava an'le manaja an'le olo hoe eritreretanao handray anao koa ary zay foana anisan'ny zavatra teneniko misy tenita tanora sasany tena tsy mivakilo de anisan'ny mbola nytenentsika teto ihany koa Andriamatoa Flavien mikasika ny seho ivelany hoy iaho hoe rehefa nareo samy tanora tsy mampaninona mihitsy manara-damody nareo de akanjo eny ambony tratra mampiseho fotra pataloha rovotra na ataotsika hoe le pataloha kely na ina moa filanjare ny kiloty fohy kely ny sasana zany iny de mahalasa indrindra vehivavy tena hoe mba ahoana de tsy mba misy olona mihitsy hoe ao an-trano mba miteny an'ireny tovavy reny fa sanatria ny vavy aladiny lely fa ohatrany mitanjaka mihitsy ny sasany manao an'le akanjo anaovany ny zavatra ohatrany teny ka za miteny foana rehefa saminareo tanora tsy mampaninina fa raha mba misy ray aman-dreny indrindra fivorim-pianakaviana isy ray aman-dreny dadabe sy bebe anao ve ao de akanjo zavatra ohatran'ireny naovanao na hoe pataloha rofotra ny anaovanao nefa fantatrao anao fa manana akanjo tsy rofotra mba manana akanjo mihaja ihany azo ifandraisana amin'olona de ny zavatra eny anisany zavatra teniko amin'ny tanora foana reny zavatra eny fa indraindray ohatrany ilaim-panao ohatrany hoe tsy mamaky lova de hoe zao ny lamody zao ny lamody de manao ka za mametrapetraka ihany Andriamatoa Flavien amin'ny hoe raha olona hitady asa ianao raha andeha any amin'ny fivorim-pianakaviana ianao
mba azaho ihany le seho ivelany fa misy ary indrindra ny fomba fitafy io nge le matofy lavien tonga mako zao ny vakansa indray marina zany fa rehefa tonga vakansa mandeha any amoron-dranomasina any ianao any moa mafana de tapaky ny lamosina no tsisy akanjo ny kibo miseho ny atsasaky ny fe miseho daholo ka kory moa atao fa de am'le vanim-potoana amin'ny mafana be ngamba de ny daholo be samy ohatra manao ny rehetra mandeha ny amoron-dranomasina ianao kosa ve tondra pataloha lava eny amoron-dranomasina eny tsy mihezan'ny olona ikagany olona eny ianao io de arakaraka le toerana leny araky le toerana le zay marina mihitsy zarina eto de ohatra ny mbola laim-panahy ihany tehiteny foana andre matofy lava rehefa mba mandeha any am-piangonana re mba ataovy mba zavatra mba motiny mba tsy nenao hoe mihaja motina fa tsy olona andeha sanatria andeha baly ianao na andeha mihaja satria manaja tena de manaja an'le toerana le indrindra hoe tan'Andriamanitra andehananao io olona andeha hivavaka ianao de mba hitanao zavatra teneniko foana ty andre matofy lavy raha andeha hoe andeha tompona ndraiky tompotorana ambony zany ianao ohatra za tsy teny hoe filoham-pirenena fa natao hoe ministra na tale général na inona tsy zay akanjo tianao anaovana na andehananao any mba misy hoe za ve andeha renana de ve ny akanjo anaovako ka maika fa hoe mandeha makany amin'ny tranon'Andriamanitra indraindray tena mahalasa fisainana mihitsy olona andeha hivavaka ve ty tovavy ty matetika ny vehivavy manko ny tena manao akanjo ohatrany hoe ohatrandray fa nitovolahy ohatra mba mitovitovy daholo ihany zavatra ohatran'izany ka zay tena anisany hoe tena zava-dehibe hoe tiako hipetraka ao an-tsaitsika satria andeha tonga ny fotoana fialan-tsasatra de hoe samy manao zay ataony fa amin'ny araky ny tenao teo mandeha matofy lavin hoe amin'ny toerana zay andehananao no tokony anaovanao ny akanjo tokony hoentina any fa za-mpifamadihana zavatra ohatran'izany hoe andehany amin'ny fanasana ianao de akanjo fitondra eny amoron-dranomasina andeha hoentinao any tsy mety na hoe eny amoron-dranomasina andeha ilomana anao de akanjo fitondrany andeha hoentinao iny igagany olona hoe sao de misy fahavozana kely ary tonga zegny eny eritsain'ny olona tonga tondron'ny olona mola tena hoe mba tsy ireo ngery olona ty asa izy iny mieritreritra hoe aiza tenany tanao zavatra ohatran'izany tsy de mety loatra raha araky ny eritreritro fa de tena hoe ilaina mihitsy tena ilaina ary za tsy sasatra mihitsy andre matofy laviany mametrapetraka foana hoe io seho ivelany io nge misy feritraika any mihitsy fa io tsisy afa mitrano ihany andre matofy laviany io vatany hoe ohatra mitrano ihany za moa tian'ty manao fanoaran'ity satria zao raha trano hipetrahanao na ny efitrano hipetrahanao mieritreritra ny reo tanora eny amin'ny université indrindra ny tenenako an'ity raha trano mikorontana sy maloto sy misavoritaka no hipetrahanao de mino maromaro anao fa misy fiatraika any amin'ny toe-tsainao sy amin'ny toe-po na ny fianarana raha ve tsy lasa lavitra sy io hitany maso any io zava-dehibe de hitan'io maso anao tonga de mipetraka ao an-tsainao ary ny zavatra mipetraka ao an-tsainao mahatonga anao anana fietrika maro samihafa ary indrindra anisan'ny mibaiko ihany keo ny fonao io hitany maso zava-dehibe ny zavatra hitany maso zany tsy tokony atao ary zay mahatonga ny hoe mahatonga atsika natsika ray aman-dreny tokony mba miteny mizanakitsika eo any hoe mba misy fifampifehezana ny fampiasana n'io telefony io sy ny zavatra jerenao anatin'io telefony io fa zavatra tena misy fiatraikany io moa indrindra rehefa tena fizatra foana amin'io io lefa tenenina hoe tefeny ny sainao le hoe formatage de iny no mipetraka iny no hita de lasa manana toe-tsaina amin'iny le zavatra hitanao iny ary zay ny tena mazava-dehibe n'izay le hoe ny hitany maso zay ka ny azy zany tena tiako hoe ametrahana azy de satria efa natao amin'ny fotoana amin'ny fialan-tsasatra zao de hita daholo ty rehetrarehetra de indrindra anana fotoana tena asa anana fotoana olaniana be dehibe mihitsy eo amin'ny fikirakirana ny teknôlôjia avolenta eo amin'ny fanaovana lalao samihafa ny zavatra rehetra tady toe fa misy fetrany daholo ny zavatra rehetrarehetra io nge ohatra ny sakafo ihany io koa andre matofy lavy ihany rehefa mihoanina be loatra de lasa makarary de tsisy afa am'izay daholo ny zavatra rehetrarehetra raha vao mihoatra ny tokony ho izy de tsy maintsy makarary zany hoe raha ny tena marina manimba tsy mahatsara mihitsy novinza zavatra ary zany no anisany tena hoe zava-dehibe tena anisany tena hitenenantsika an'izy
zay ny anisan'ny tena le hoe ao anatin'le hoe volon-tsaina na kolotsaina tena teneniko le izy satria ohatra manararoatra foana am'le fientanam-po am'le na malagasy vetivety nisy na fotoana ny lalovantsika teo ary reny rehetrarehetra reny a de anisan'ny tena hoe hanova mihitsy ny fiainantsika ny toetsaitsika ny toe-potsika zay raha apetraka le hoe volon-tsaina na ny hoe ny kolotsaina fa tsy afaka misaraka amin'io misy kosa nefa koa le ataontsika hoe kolom-piarahamonina fiarahamonina tena izay lazaiko hoe aty ampamarana antsika tena ohatrany hoe fifandrifinjavatra mihitsy reny tranganisy tamin'ny ataontsika hoe 3 herinandro taloha reny tena ohatry fifandrifinjavatra te aty ampamaranana mihitsy tsika ny mahitany hoe manahoana moa zany le kolom-piarahamonina tena hoe tokony hokoloina tokony asiana tsy vitany hoe fanaraha-maso fa tena hoe fikolokoloana mihitsy zay ma hoe kolom-piarahamonina azy de hoy hoe inona ara zany tena zava-dehibe tena tokony de eo am'le hoe fiaraha-mientana eto André Mato Flavien de tena hoe voalohany indrindra aloha de fiaraha-mientana ho tokantrano tonga ho zao fotoana fialan-tsasatra tsy ny lalao fotsiny sy ny ala voly fotsiny fa mba eo koa ny fanaovana raharaha eo koa ny fifanampiana ao tokantrano eo koa amin'ny fotoanan'ny fialan-tsasatra io ne marina fa ny anatra be neky izy amin'ny fotoanan'ny fialan-tsasatra io tena tokony ho araraotany ray aman-dreny ny mampita afatra mikasika ny fiainana ho amin'ireo zanak'ireo tena manana mihitsy fotoanan'izany hoe mifampiresaka mifanakalo-hevitra ohatran'izao tena zava-dehibe mihitsy zavatra satria tena ilaina mihitsy no am'izay le fotoana zay ary zay ny atao koa zay hoe fotoana fanararoatra mihitsy zao vanim-potoana misy atsika zao am'izay le hoe ao anatin'le hoe kolom-piarahamonina zay ao anatin'le fifanajana zay vetivety mbola niteny tamina fandefasam-peo anankiray le hoe raha miresaka ny hoe kolom-piarahamonina io zany fiarahamonina zany koa hoe misy fiaraha-mientana misy fiaraha-miasa misy zavatra tokony atao anisan'ny zavatra mety hoe ahafahantsika mikolokolo nyreny hoe fientanana goavana nisy teto reny anisany oa vetretako azy de hoe le hoe tanamaro io tanamaro tena misy lafa ny fifampifehezana ary toe-tsaina volena mihitsy ao anatin'io zany anisan'ny zavatra nyteneniko tany am'le fandefasam-peo anankiray zay de zao mihitsy ny lazaiko tsy nisy nieritreritran zany sininy zany inge ho tonga am'izao tanjony zao fa nahatongavany am'izao tanjony zao de karazan'le hoe le fifampifehezana nisy tamin'ny fotoan'androny tamin'ny mpitondra de hoe nametraka fifampifehezana tena ohatrany hoe entitra angambany raha ny tena marina fa tena niaina ny daholo be fa tsy nisy hoe sarangan'olona hafa kokoa ny fifampifehezana teo aminy fa tena nitovy daholo zay lafin'izay anisany tena zany io siny io anisany mbola niteneniko ihany ao anatin'io ve fifampifehezana io de Cuba zareo cubain reo raha zay ankivy nataon'ny amerikana tamin'izay ny ka enjany kanefa de noho n'le firaisakinan'le vahoaka noho n'le hoe miara-mentana hoe rehefa zao de miara-mandio miara-mandamina miaraka de aizy Cuba zao ny fahatelo farany vo nyteneniko de Rwanda firenena ny ady etrano amina tapitrisa ny famono maty am'izao fotoana zao anisan'ny firenena mandroso ary indrindrindra hoe anisan'ny titika mbalaina tahaka fa ny makatatraka ny mahafinaritra Mato Flavien saiko zao manahoana le toe-tsaina ary eto indrindra ny anararotana azy tenenana ny hoe kolotsaina apetrao le kolotsaina mahay mifanampy zay ny mahatonga mieritreritra an'le hoe tanamaro ary le tanamaro nefany zavatra tena azo atomboka any amin'ny fokotany any inge afaka raha-maso mifankalala-doly iny olona le ary any tokony anaovana azy tena lazaiko ianao fa raha voatazontsika io za de mino mana tena mihitsy ny fa tena tsy maintsy mandroso Madagasikara tena tsy maintsy mandroso ary izy moa ny gokany soa raha mandroso Madagasikara sika 2 efatra 20 tapitrisa malagasy iny zavatra ohatran'izany zavatra tena zava-dehibe mihitsy zany ary lazaiko ianao fa raha vo mandroso sika hoe misy fivoarana fiatsaram-piainana ny zavatra voalohany ho tsapatsika voalohany de andrisany teny fandriam-pahalemana satria ao anatin'ny fahantrana fahasairana nge mampisy an'io tsy fandriam-pahalemana io alatra roa de anisan'ny zavatra anankiray zavatra hoe tena ho hitatsika tena hoe azo tsapaitanana tsy vitany hoe ny fandriam-pahalemana
fa ny fahatsara-piainana hoe mba mitombo ny fahalala amin'ny vidinao, fahefa amin'ny vidinao. Zany mba mahatsara zany ny hoe ka rehefa mitombo nge ny fahefa amin'ny vidy na ny fampianarana ny ankizy na ny fitsaboana zany rehetrarehetra mandeha daholo ka zay ngamba no azoko lazaina hoe tiako karazany hafatra tiako nampitaina. Tiatika nampitaina satria ny antony hoe nisy vanim-potoana tena nafinaritra mihitsy teo ny ainatsika tsy azo lavina mihitsy zany andao mba ho ararotana ho tazonina ary azo atao tsara no mitazona azy arak'izay nolazaiko teo zay. Zay ny tapany voalohany idirantsika ny tapany faharoa zany hoe andraisana ny SMS sy amakiny zany SMS zany avy any aminareo. Mba hovanina omenanao ny adresse mail ny fandarana mba hovanina @yahoo.fr M lehibe ny fitomboany mba hovanina @yahoo.fr. Zay dia vita. Mba hovanina. Eny ary indeo vakina ny SMS avy any aminareo toy izao fivakin'izany. Za tompoko napitra divorce ilay vadiko dia nandresy teny amin'ny tribonaly izy. Zany efa tsy nanaiky hatramin'ny farany. Efa nifona taminy za nitondra ray aman-dreny am-panahy, nitondra mopera za sy pastera dia tsy nisy varany. Ka rehefa teny amin'ny aizany toyany tsy hitatsony toy. Vita zany ko. Eny nga misy azonao ko fitsarana zany nge lalàna nge no mivoaka eny ary tadio tsara fa manohana zany anankiray tsy manaiky tsy maintsy any na afaka efatra taona dimy taona zany tsy maintsy vomivaly foana ny valiny ny fitsarana iny. Efa io zany ny valiny navoaka ny fitsarana. Zay tsy misy zavatra azonao atao afaka mbola afaka mandegny ianao hoe amin'ny ambara tonga ambonimbonipon'olo le teo e fa na zany tsy zany ara dia mitarozaka foana iny fa ny farany tsy maintsy any amin'ny fisarana ihany ny farany. Za vehivavy sy eo amin'ny 30 taona manambady ny vadiko raha tsy misotro toka tsy mba nananatra sy miteny anay vady aman-janaka. Ka le olona sarokena tioko kanosy zay indrindra zay ny tena izy kanosy tsy mba samy laza hevitra raha tsy efa mahazohazo kely zay io le ataon'ny tanora manko andre matofy lavia hoe jus de courage jus de risque zay tsy mba samy teny mihitsy raha tsy efa zay tsy mety. Tovavy sy 20 taona no manoratra za tompoko manana olontiana dia izy tsy mihiny mihitsy fa hoe mbola virgin za tena tiako izy inona kay no ataoko mba hinony an'izany satria fatatao tsara ny tiany tongavana na profita maso ary ahy ina profita maso hitanao io fa fomba ankolaka anaovany firaisana ranofo aminao ka rehefa ianao amin'ny teny fa za dia mbola virgin dia tazony hatramin'ny farany zay rehefa tsy mino izy dia avy aloha izy tsy ino any inona ny olana. Tovavy no manoratra inona kay mety ho vokany eo amin'ny tokantrano raha lehilahy samba ny vao nanao fitiavana no vadiana mankasitraka amin'ny fandara. Zay le lehilahy virgin ranko zao ny tadidio io dia lazaiko anareo zany hoe firaisana ranofo mivady ara-boajanahary fa kosa mety hoe ilaina ihany mba manatona olona ohatra zany rehefa teny hoe tsy malala ny tokony ataony izy tsara nge mba manatona ray aman-dreny tsara nge mba manatona mpanabe hoe mba inona mba torolalana omenao anay fa samba ny zahay vao miditra amin'izany tokantrano zany ary tsorona aminao fa mbola virgin vao maika lazaiko anao fa tena mahafaly mahita an'izany hoe samba n'le tovolahy isantatra an'izany fiainana zany azo atorony izy zany tsisy mahamenatra mihitsy za tena miteny mihitsy hoe amin'le kolotsaintsika malagasy manko tsy firesaka ray aman-dreny sy zanaka zany kanefany io ny tena fotony hoe mampatezana tsy mampateza ny tokantrano ao amin'ny fitiavana napetraka Andriamanitra ao ampivady io dia ilaina ny hoe ina nefa mamenatra ny zavatra tsy hay nge tsy bitabitahana ohatsy ny fitenenany lasa manaonao foana ina mahasarotra an'izany manatona olona dia miresaka fotsiny hoe zavatra ohatran'izao ary raha ohatra aza ka tena hoe misy fanakezana po amin'ny ray aman-dreny azonao tanina tsara ny dady zany azonao tanina ny eny zany ina nefa mamenatra amin'izany zavatra ara-voajanahitra izy zany
Misy ankizy taizako izay ato aminay dia tsy mety mifanaraka mihitsy izy sy ilay zanako nefa efa tenenina izy hoe ianao no zokon'io zaza io fa izy tsy mandefitra mihitsy. Le ankizy taiza le taiza fa tsy le fa tsy le misy nateraka. ankizy taizako izy izay ato aminay dia tsy mety mifanaraka mihitsy izy sy ilay zanako nefa efa tenenina izy hoe ianao no zokon'io zaza io fa tsy mandefitra mihitsy izy. Le taizany zany natotrany hoe zoky. De tsy mety niza de tenenony izy indrindra raha fatany tsara fa zazata izany izy fa tsy zanaka nateraka de apetraka tsara mihitsy hoe fampitahorana koa zany fa rehefa tsy mahay miara-miainy nareo amin'ny rahalahy de tsy maintsy voatery mampisaraka anareo zay fotsiny aloha ny teneniny de inona le mampisaraka mety alefa kilasy mandry izy zany ohatra tsy mideko reo averina atao kilasy mandry izy taiza tsy andraikitra izy tsy adidy izy ino zay de atao amizay de tsy maintsy mitsara toerana nareo lahy de nidikan'izany atao kilasy mandry de fahiteny tirony rehefa atao kilasy mandry izy nahaverina any amin'ny ray aman-dreniny izy eny mety daholo nge niana fa satria zay ny hoe tsy afaka amin'ray toerana ary azavany amin'ny ray aman-dreny keo nge amin'izay fotoan'izay tsy mifanaraka mihitsy izy mirahalahy retina izy menada reto manahirana be mety hanimba ny fiainana eny aoriana any fa de aleo de nyzao de efa misoroka zay fotsiny amadina azy hitenenana aminy inaka ny tokony ataoko mba hampahatezany tokantrano za mantsy manambady mananjanaka telo tena tiako ny mba ilaminany tokantranoko sy mba ahitako fiainana milamina de zany tsy vita resaka tsotra fotsiny eto fa de tonga fa mangataka fotoana any amin'ny volana septambra aloha ny tena tsara sy volana août tsika tsy miasa mba miala sasatra ny volana ao zay ny tena mahafinaritra ny fandarana fa mankasitraka tsotra toko mba asika antany azafady le olona mandefa message manopa sy miteny ratsy variraraka ireny ve tsy mba misy lalàna amin'ny fiazy ireny tsotra toko misy ka tena misy mihitsiny inona mo cyber ino mo filazana criminalité cybercriminalité azonao atao mihitsy ohatrany hoe mandeha ny arabe anao de misy olona tonga de manompanao fotsiny variraraka zao azo toriana tena azo toriana mihitsy indrindra hoe hiteo nge ny numéro any de azonao toriana hoe ty olona ty de zao hoentinany mihitsy ty miprova zay le mahatonga le hoe cybercriminalité ny zanako vao roa taona de nisy zandriny fa tena midongo be mihitsy izy raha omena hanina izy de tsy manaiky mihitsy fa omena foana ona na de efa lany aza le hanina tena mitomany be izy ka zay nge mahatonga le teto nge tsika efa ndresaka andre matofilavy hoe ny tena tsara raha azo atao ka anatin'ny safidinareo mivady ataovy telo taona ny elanelan-jaza ataony sapany sy roa taona zany elanelana tsy maintsy mialina an'le zandry ny zokony io izy tsy voaomana satria tsy voaomana mazava ho azy tsy voaomana de mialina ny zandriny mihitsy izy satria raha vao tonga ny zandriny tantanana tsisy efa tsotrona tsony tonga de ataovy re satria de le zazakely foana farany mialina izy ko izy matsiaro voahelikako zay ne mahatonga an'io ary ny sasany ary de matovy lavy ary rehefa ohatran'io tsy vitany hoe mialina ny zandriny fa lasa miverina mipipia kilaoty mikaka kilaoty etsetretsetra zavatra ohatran'izany zavatra be be pandrina mihitsy zavatra efa afaka efa nataony de iverenany midika iny te ilaza aminao izy za koa mbola zaza zay mba te hokolokoloany ohatran'le zandriny kely io izy zasany dadako tsy mifampiteny trandrako nanao sipy izy de noteneniko tamin'ny mamanay de tezitra be tamiko izy fa lazay fa manendrikendrika azy no za mampalahelo be ge zany azafady mbola misy teo anty za zao andeha anambady ahoana ny fomba ataoko iresahana aminy fa izy tsy faly amiko mihitsy za malahelo fa tsy hitako zay atao te resaka aminy de ataovy de miresaka ina mampatao na ohatra hoe ianao sy mamanao mihitsy no miresaka aminy marina fa mety hoe izy tsy nahafaly anao ny tenenany an'le izy mety nanivyrivom-piarahamonina tatatokantrano fa natianao na tsy tianao zanakao io andeha anambady izy ianao ve tsy hanandrika ny fanambadiany ary zay ny hoe ny tokantrano tsy ahaka satria raha vao tsy mandehany de laso fantarina fa natezitra tsy nakatigny eo ny tratrany anina tratrany janany nanao tripa de dereo fa mihitatra daoly kotsy aloha de mba mijanona ny voniankonana zay zavatra zay paritaka amin'ny fianakaviana manontolo de aloha miresaka
Za vehivavy 17 taona mananjanaka anao baka amin'ity taona ity. Mifankaty amina lehilahy mananjanaka 2 efa ny sarabady. Tsy manaiky ny ivadianay ny reniko sy le zanako mandeha ny maka azy dia miverina eto. Zany ve izy io? Toy any. Zavatra afaka amin'izany. Toka. Mandeha any makany dia aza miverina eto itsony. Iray trano manko izay telo mianaka. Verina teo ny rainareo tsy hoe anambady zao ka hoe anambady maty amin'ny herintaona ndraiky mba toroy hevitra. Ka le izy anie olona mbola anatin'ny fianarana ve dia ndeha dala amina olona efa manambady miteraka roa. Zany nge olona ilalaonao fotsiny fa tsy ny vady aman-drana ny tsoariny mihitsy fa ianao ataony kilalao, ataony fialam-boly, ataony fialana fitadiavana fahafinaretana fotsiny. Samy efa lehibe zareo fa le ramatoa no mananjanaka nalabaka amin'ity satria le vehivavy 17 taona mananjanaka ozy izy dia mifankaty amina lehilahy mananjanaka 2 efa ny sarabady. Tsy manaiky mivadianay le zanako le andeha anambady le analabaka io. Ka zao anie zany miteny foana amin'ireny ndray matoa Flavien misotranao mampahatsiaro tsara an'le zavatra napetrany. Raha vao maty ohatra hoe maty vady ianao na nisaraka ka amerina indray hanorina tokantrano vaovao. Ny zavatra tsy maintsy ataonao tsy maintsy dia ny mangataka ny hevitr'ireo zanakao reo. Satria raha vao tsy angatahanao hevitra ireo zanakao reo dia ianao no voalohany sahirana. Ny vady tiana ny zanaka tsy azo aoriana. Nefa tsy fankazo mihitsy ireo. Dia ao anatin'ny rivo-piarahamonina feno lonilony ahoana ny ainana amin'izany? Zay nge izy. Ary matony zanany tsy makasirika satria tsy misy fanakaikizana po amin'ny olo io. Dia ohatrany hoe terena fotsiny izy anaiky. Zay le mahatonga hoe rehefa amorona tokantrano vaovao dia tsy maintsy mangataka ny hevitry ny zanaka. Rehefa ekeny tian'ilay olona izy ataovy. Raha tsy zany dia aza mbo midikizo. Za vehivavy manoratra misy tovolahy any tompoko milaza fa tia izy nefa izay mbola tsy mifankahita maso akory. Tany amin'ny namako manko no nahazo ny laran'ny findayako dia ho alainy vady hoe za mety ve raha mety azy za nefa za koa lasa misy fitiavana azy. Tsy mety zany. Tsisy avy amin'izany nge le olona hoe hitanao anatin'ny Facebook fotsiny. Azo amboarina nge le saranao anatin'ny Facebook azo foronina toely ty zavatra tianao foronina rehetrarehetra ty ampilendalendanao hoe mahafinaritra be tiako be mahay an'izao fa rehefa tena hitanao vatany olo io hafa. Zay ny ataoko hoe zavatra tsy mety olona tsy hitanao akory dia hoe lasa ty azy fa manina ny tianao le izy nefa tsisy hoe hafahafa be amiko aloha zany fa dia iny moa dia safidinao indray fa dia mahaveriko indray le teniko hoe aza midikizo. Za vehivavy 18 taona dia misy lehilahy niteny tamiko hoe tia izy nefa efa ny sarabady fa hoe tsy niteraka hono le vadiny taloha. Mety ve ny arahako amin'io? Inona ny mety olana fitsarana dia inona ny mety inona ny lafi tsara dia inona ny lafi ratsy? Ny lafi ratsy nge dia zao tonga amin'ilay obolan-drazany ndray matoa Flavien tanana zatra mitsotra sarotra ny foretany. Raha olona efa ny sarabady izy milaza aminao fa le vehivavy ny tsy miteraka fa tsisy. Io nge tonga dia avy hatrany raha vao tsy miteraka le bivady dia tonga dia le vehivavy foana lazaina fa tsy miteraka. Betsaka koa ny lehilahy tsy miteraka. Zay zavatra hoe rehefa mandeha makany amin'ny dokotera anao dia le lehilahy tsy miteraka ohatra. Fa aza mety ezan'izay anina hoe le vadiko manko tsy miteraka. Ary mbola averiko indray fomba ankolaka te hitenenany aminao hoe andaonao faraisianaranofo. Ka raha bevokako ianao dia alaiko ohatra. Fomba ampiasan'ny lehilahy daholo anie fomba kolaka rehetrarehetra ty andreseny lahatra anao dia tandremo zany tandremo ny ady zay ihany ny ako olona tsara maty vady mbola ekeko ihany satria tsy fidiny fa ny tsara bady dia ozy hoe aza mba miditra amin'ny olona efa nisaraka raha mbola azo atao raha mbola azo atao indrindraindrindra hoe olona efa niteraka fa ino mbola apetrako indray raha fa safidinao le izy ka safidy zay le izy ko ohatrany hoe tsy magidy ohatrany sakay fa rehefa safidy dia telona ihaniko. Misy marina ve zany sakana sy tsatoka zany? Zany? Sakana sy tsatoka. Tsatoka? Za manko isaky ny misy olona hoe akavady dia efa anao
fisehoana mihitsy de milaza marary de nisy faharoa indray efa andalana andeha aty aminay de accidenté de tsy maintsy miditra hôpital de tsy vita foana lay fisehoana de inona ny tokony ataoko hoe mba toroy hevitra vehivavy 20 taona manoratra de ohatra ny fiainam-pitiavako ohatr'izay tiano ohatr'izay foana le izy raha voamino an'izany hoe tsatoko zany ianao de ho lasa ho any amin'ny dadarabe de vo tsatoka tokoa ianao fa hoe tombavaka fotsiny mivavaka nentsika kristiana nge mivavaka ny vahaolany fa raha vo ianao mino an'izany hoe misy tsatoka de ho any amin'ny dadarabe ianao zay ary tadio fa raha vao mandeha any amin'ny dadarabe ianao de ny afarany iny tsy fantatra mety mivoakalina mihitsy ny afarany satria tratran'ny ody mahery asio an'ity de am'izao de emboana de asio embo ny sariny de ataovy an'izao ataovy farany ianao ny lasa mivadika am'tsisy sika amin'ny tany azafady tsy maintsy hoe zay tiany ray aman-dreny foana ve no tokony vadininy zanany aiza koa nisy an'izany de zay nge mahatonga ny tanora le miteny nganareo ny anambady azy zay safidinao io ny fampitantana hiaraka aminao mandritry ny taona maro na raha tahindrana ary ka hoe fahafatesana ihany mampisaraka anareo tsy maintsy mahita tsy maintsy miteny ampanajana ao ny tenenana amin'ny ray aman-dreny ordadasineny ohatran'izao fa tsy amin'le teny anavina fotsiny tsisy fanajana fa nganareo ny anambady azy io ny tiako zavatra ohatr'izany tsy mety efa mikasa ny vady zay sy lay olo tiako nisy fotoana izy misisika be ny andeha aty aminay fa tsy mbola nazoto za de avy eo nazoto za de milaza marary izy fa tsy afaka de niala tsiny izy fa zao izy andefasako message manontany ny fahasalamany tsy mamaly efa hoe efa herinandro zay de inona no ataoko mbola anontany azy ve za sahoana samy mipetraka zay nefa efa hoe am'dozony mariazinay no atao am'dozony mariaziny atao de zany ny zavatra misy de tokatrano manahoana ary ty ho aroso sy ajoronareo ty tokatrano anao ahoana mampametra-panontaniana zavatra ohatran'izany zany hoe zao fana nge ataoko hoe tokatrano zany anie mandra-pahafaty ro tanora isany fa tsy hoe hery-taona fanandramana de roa taona mbola mitoy ny fanandramana de telo taona rehefa tsy mifanaraka de misaraka zany mandra-pahafaty ka jereo tsara mihitsy hoe tena mifankaty manana fahavonona mato misalasala izy ohatra misy zavatra tsy azokazo indray ao aminao na ao amin'ny fianakavianao ohatra nefa anao mbola isisika hety zany hoe andeha azonao tonga raha te andefa hoe message aminy ianao na salamizany fa rehefa tsy valiany de raha mbola mandefa fandrona ianao tsy mamaly izy de fa mazava ny dikany hoe ok zay fa izy fotsiny tsy miteny zay de izy inona tompoko no mba ataonay fa ny mpiaramonina aminay miavina tsy mahay miarahaba ary zay anananay de tsy maintsy ananany nefa izy isan'andro de mihindrana zavatra aminay de olona be felonany zany de azampindramina tsony nagaga olona miavina nefa mihindrana izay indrindra mako tonga ny ampindramana an'izany zay indrindra mako fanananao iny fa tsy fananana iombonanako rehefa miavina de azampindramina nagaga koa hoe zay anananao de ananany nefa n'izy mihindrana tokony manana koa izy zany ko ny anao zany tianosombana de ny anasy apriminy tsara mampatsiaro olona anankiray zay andre Matoflavien mpiaramonina tam'zany mbola zaza tam'zany fa tadidy mbola tadidiko foana retsy lasa le olona mihindrana fera aminay fera fipasoana de zao mihitsy nataony mba maka fera ty aminareo madame mampy ny reninay zany mba maka fera ty fa le anao mako mbola vaovao tsy foky ampiasana zany mihitsy ny teneniny de gaky zay akizy de miteneniny reninay zay de ary manina ny feratsika ny ampindramina azy ko manina ny azy ny tsy ampiasany aza ampindramina tsony zay akizy indray miteny zany aza ampindramina tsony ny reninay mo hoe mifankahazo be zareo de hoe tsy maniny nisy lehilahy niaraka tamiko teo aloha de nisaraka zay no nataony am'izao nefa niverina ny resaka ka hoe hiaraka indray izy nefa milaza fa misy olona miaraka aminy ihany nefa za lazainy fa mbola tiany koa za ataony liste noire ka tsy afaka miantso azy fa izy ihany no miantso ahy za mbola ty azy
efa ataony amin'ny liste noire misy tena toetran'olona mahavarina misy rehefa tofilavy ataony amin'ny liste noire de izy manana olona iarahany any za de milaza aminao ianao ataony fantaniana any fa de efa milaza zany mbola efa atao amin'ny liste noire ve de mbola lasa hoe za mbola ty azy mampalahelo be za isaka ny mahavita zavatra ray de manenina foana inona kay no anton'izany inona no ataoko mba hialana amin'izany satria anao tsy matoko tena tsy matoko ny zavatra ataonao anao de ohatrany hoe manaonao foana tsy mety any zany rehefa atao de atao rehefa tsy atao de tsy atao zay le hoe manana fahatokisa-tena sy manana fanapahan-kevitra matotra mazava mahitsy ilainy zany eo amin'ny fiainana fahaizako isaky ny aveo anao de anenina tandremo fa rehefa hanambady ianao manao an'izany de ho sahirana ambadinao na hoe amin'ny ankizy nainao koa ary izy mety ho sahirana satria eno de de efa amboary le toetra ny toetra tsara nge ny toetra ratsy nge azovana fa nytare ratsy ny tsy azovana de tonga de toezan'ireo matofolabe hainao koa nefa azo amboarina daholo zany sao efa mahay lesony ianao safotra ny tapany faharoa idirantsika ny tapany fahatelo atra ny olombanina olona tompona andraikitra fa tsy tompo toerana mba hovanina ny tapany fahatelo dia raisana ny antso avy any aminarony 22 443 90 na 22 442 09 miaraba tompoko miaraba nareo tompoko miaraba tompoko mba hovanina daholo mba hovanitsika rehetra tompoko mba manohana kely an'le torohevitra sy fampianarana generaly zany eny tompoko eo amin'le fomba fisainana sy fomba fitondran-tena eo amin'le hoe fomba fiakanjo zany de tena makasitaka be an'le teninao mihitsy hoe any ambonana ve tompoko indrindra amin'ny tonao hoe tovavy saika hoe andeha boaty de moizy fa andeha aiza zany tsy hay tsy fantatry olona mihitsy le fahaizanaina hoe raha andeha any amoron-dranomasina de zao nanaovana andeha hivavaka de zao nanaovana ohatrany hoe tsy mahay manaja tena zany mba ny tena mariny zay mihitsy fahaizany manaja ny tenanao de mazava be zany na eo amin'ny fomba fiainana andavanandro na any tokantrano mivoaka ianao de minao zavatra tsara nefa ny raha idiranao an-trano ianao ohatrany hoe ratsy be ny na maloto be ianao be de be zany fa tena makasitaka be amin'ny fampianarana mese generaly mihitsy mba eny ane mba hoen'ny olona mba ho raisin'ny olona zany le fampianaranao sy ny fitaizainao fa tena manenatra indraindray de miorina mihitsy ny lohanao mijerina ny tovavy eny an-dalana safafo kely sanatria amin'ny tsonao hoe vadinao daholo ve sa tena manenatra be indraindray zany le fomba fiainan'le surtout zany hoe tovavy malagasy misy ihany koa le vehivavy efa lehibe sy amin'ny tsony hoe tsisy mijery ve ao an-trano sa mamenatra mihitsy indraindray zany za vehivavy miteny fa de tena manontany mihitsy na ny vadiko na ny zanako karaha moa tena miteny mihitsy zao ve ny akanjon'iny tsy mety de nanova mety hoe nahazo ny pataloha vehivavy ohatra fa mba hoe tsy le bikanao tsy ageradera be daholo ny bikanao fa mba asiana manakona ohatra rehefa tena hoe tsy naintsy zany le manao pataloha fa tena misaotra betsaka tompoko fa tena nakasitraka tompoko misaotra anao indrindra tena marina nge zany zany indraindray raha indray matofolaviana rehefa mahita an'le olona le manao akanjo tsy manendrika any de ohatra de tsy mba miara mipetraka aman'olona ve ty ndraha matoy iny ohatra de tsy mba misy miteny ve miaraba tompoko allo manao tompoko mba hovaninao eny tompoko mety tsy fidirana angamba le loha hevitra fa resaka tokantrano ihany za manambady aman-janaka roa ny zanako de manambady vita mariazy de ny problemako ohatrany hoe nisy fotoana zany vao voalohany raha mipetraka tamin'ny rafozako de mifankazatra fiainana zay de izy moa no namelanay satria tsy haina nitambarana zany le izy fa samy miasa de kanja moa taty aoriana nahita tsena le rafozako zany de mifindra trano izy de avy eo nandeha resaka hoe satria tampoka be zany izy tsy nampiomana hoe hitady tsena de avy eo hoe fa ahoana ary neny no tampoka be de hoe
tsy niteny izy aloha hoe izay aloha ny fanapahan-kevitray dia netiny tany zoba avokoa raha izay tamin'izay dia izao izany ohatrany hoe ilimina eny amin'ny fianakaviana izao izy izao hamadika dia tsy mampiomana anahy izy hoe hamadika tsika dia mivadiko lasa ohatrany hoe alainy zareo mipetraka any aminy fa tsy aty amiko ohatran'izany ilay izy dia ohatrany hoe hafahafa mifandraisako an'ilay izy dia lasa miteny ny zavatra anaty famalana sy mivadika dia izao nataony hoe ianao ary tsy mahazaka ny havako dia hoy aho hoe fangao ary eo no vadiko fa tsy ianao fa fanamariana kely hoe efa taloha ivadika fa tsy navelana nambady anahy fa zaho efa niteny azy hoe ndray aman-drenao raha tsy manaiky ny vaditsika dia izy niteny hoe tsy izy ozy manambady anao fa zay marina mihitsy zany dia zao zany efa miezaka mandevitra dia inona ny ataoko izao satria raha misy situation familiale dia za tsy ampahafantarina zareo samy mihitsy ny tompoko sotra tompoko ya fa le izy tena miankina amin'ilay vadinao ny vadinao no tena hoe any aminy mihitsy ny vahaolana amin'ny mahavadiny ianao dia zoany tanteraka ny mitondra anao any amin'ny fianakaviana indrindra hoe misy raha-pianakaviana fa raha izy ny tsy mitondra anao dia izy no manapotika ny fiainanareo zay fotsiny taddio ny vady zany tompoko olona ray fa tsy roa mpivady rehefa mandeha any izy dia ny vady koa zany matao hoe vady andefimandro manaraka ka any aminy aza misalasala mihitsy ianao aza matahotra an'ilay hoe ka lera fotsako izy ny mampatsara amin'ray aman-dreniny dada sy neny asadinonareo fa vadiko ane ty renjanako ane ty zay dia rehefa tsy mitondra izy dia aza mandeha satria lasa mitondratondranato tsy mare fosa ozy ny fitenena miaino miaraba tompoko malaona tompoko mba hovanina tompoko mba hovanina monsieur Patrice ihany eny tompoko misy somary manana olana kely tompoko amin'ny madamako dia mba angataka hevitra amin'ny tokony atao eny izy aloha raiko manokana mifahendreny fa ny kely amiko le tsy haiko na hoe akamonana manao ahoana fa ohatrany tsy dia mahavita mivoaka firy izy ohatra hoe mandeha miantsena na maninona dia tena hendrany mba hoe mba mivoaka ny tany zany ohatrany hoe miandry anazy any an-tsana foana zay vao hoe misy ohatra hoe miantsena fotsiny zao dia za no avy any an-tsana zay vao miantsena na hoe any tiako izy amin'ilay hoe tsy mivoaka ny trano firy fa hoe efa mariky ny fahendrena zany fa ohatra ny bistro loatra raha zavatra tokony atao leo ohatra fotsiny hoe amin'ny fiantsenana zay izy aloha eo dia eo koa ny hoe fividianana akanjona zazakely na inona ohatra sy manao an'izany firy mihitsy misy fa dia miandry an'izay hoety isiny avy any dia somary inona zany malahelihely ihany zany tsy haiko hoe inona mahatonga azy manao zavatra ohatran'izany ko maninona tsy tenenina tokony mifampiresaka angenareo mivady ka rehefa miteny azy indraindray izy miteny hoe reraka maninona fa inona mareraka azy dia tsy haiko amin'ny fampirimana trano moa ve iny fampirimana trano tsy dia hoe be da be manao ahoana ny hoe tranonay hoe malalaka na hoe inona fa hoe amin'ny fitaizana ve ny mandreraka hoe inona mba sao dia marary kosa manena toetrina amin'ny dokotera sao dia tsy ampiraha ohatra tsy ampiery ka zay indrindra mariny olona salama tsara ve dia horeradava misy antony zany fa eritrereto ihany fa sao dia aretina mbola hoe ao anaty ao fa tsy fantatra fa raha ny tena marina dia latsaka ianao ny vahaolana nataoko hoe torohevitra ataoko anao hoe mandeha raha atao ve ny roa andro fotsiny mandeha tsy ohatrany hoe amin'ny lafin'ny asa na hoe tsy fantatra fa tsy misitaka akory ny dikany fa mety hoe ihany dia avelao ny roa andro dia vitany ve tsy hanome sakafony ekizy vitany ve tsy ampirotrano vitany ve tsy hanao an'izao tsy hanao an'izao ny roa andro fotsiny hoa fa ny telo andro efa lava loatra fa ny roa andro raha ndray andro fohy loatra fa ny roa andro andramo zay zavatra na ihany koa tonga dia taritiny izy ndao hiaraka dia miaraka aloha zarina koa izy raha ohatra izy mety mbola tsy zatra na malaina mandeha rery izy mba te hiatanta amin'ny vadiny dia miaraka aloha zay koa zay hevitandrema tofilavian'izay koa azo ampiarina tsara nge zany zay fiainana daholo zany samy manana ny sorany io miaraba tompoko tompoko mba hovanina
mikasika le fitaizana ihany zany tiako tindrina kely marina daholo le tenenina teo fa anatoy za mantsy mandinika fa ohatrany tsika ray aman-dreny mihitsy mamevahana an'le ankizy teneniko anao mantsy ao anatina fianarana ohatra jerena le ankizy ho amin'ny tovovavy moa tena marina tapaka mbola afaka miverina miantra mbola menana fotoantsika miarahaba tompoko miarahaba tompoko mba hovanina to ia mba resaka kely amin'le hoe resaka fitafiana ihany ohatra mitovy amin'le fandraisako anazy mitovy amin'le hoe firesahana firaisana ranoka ao an-tokantrano ihany amin'ny zanaka sy ny ray aman-dreny le tsy mifampitaiza ny zanaka sy ny ray aman-dreny tena olana amin'io indraindray ny ankizy manao izay tiany atao dia hatrany amin'ny fototra mihitsy ny tena hita hoe misy faiblesse zany misy fahampiana fitaizana dia eo ny tiana atongavana amin'ny ray aman-dreny rehetra sy men'ny fandaharana hoe tezahana araka ny tokony ho izy ny ankizy fa tsy avelanao an'izay tokony atao ianao koa nefa modely voalohany eo an-tokantrano fa tsy dia tianao ray aman-dreny atao an-trano fa any amin'ny sambranao anao afaka manao ny zavatra tokony ataonao resaka fitafiana rehefa mason'ny ankizy ianao tokony hoe mba andamina araka an'izay fantatrao fa mety dia mba modely anankiray raisin'ny ankizy izay zavatra zay dia mirary soa ho amin'ny fandaharana dia izay no mba tena tenenina misaotra indrindra tompoko misaotra amin'ny fandraisana anjara fa zava-dehibe ingy zany ahasoantsika mianakavy ny resahana zavatra ohatran'izany zay misaotra tompoko 22 443 90 22 442 09 miarahaba tompoko miarahaba tompoko mba hovanina tompoko manahoana tompoko mba hovantsika rehetra tompoko za zany manana problema kely manambady vita mariazy manana zanaka roa dia vadiko maditra dia tena mpizangazanginy fa firy taona miaraka amin'ny vehivavy dia mifona foana izy dia zany manontany hoe inona mantsy mety atao fa tonga dia ahitsio mihitsy mba hanitsiko ny fenako sendra mba avamiko mahatonga an'izany dia tsy avy aminao izy izy fa afaka-panahy mihitsy ny maditra dia efa mezaka zany ato an-trano mampianatra fahalalam-pomba misy izy mikarakara vatana ny tokantrano indrindra na ny sakafo ary rehefa izy dia tena hoe amboarina hoe mba amin'izay mety hoe sendra mba izay mba atamana azy ato an-trano dia nefa izy tsy miova ihany mariako izy collecteur ny asan'izany mandeha mividy vary ihany dia any izy manararoatra manao amin'ny vady kely io dia misy fotoana makany dia tratrako fantatro tenen'ny olona zany dia izy manaiky nefa izy fa hoe maro ny zavatra manda dia mifona dia eo foana dia tamin'ny tratra farany zany dia hoe hoteny raha mbola manao ao izy dia tenenao amin'ny dadanao sy mamanao amin'izay dia tratra izy dia teneniko amin'izay papa sy mamako azy dia tonga dia navaly hoe kandremanao izy mitenitena fa tonga dia lasa ary koa nareo telo mianaka ozy izy dia sahiran-tsaina be zany mbola ray mpianakaviana azy anteherana ve zany vadiko zany sa hoe efa ray mpianakaviana mandositra didy tena tsy fantatro mihitsy dia izy izay zany manana atao hoe mba manam-bola ihany zany satria tobilina iny hoentina mandeha mividy vary any volana iny ampiasaina dia tsy haiko hoe amin'le fahisin'le vola ve mahatonga anazy anao an'izany sa tsy firara iny dia misy fotoana zany mba hoe andeha ho any aminao za any am-pikaramany any tsy avelany sa zany mezaka hoe mba manantona anazy mba handreseny an'izany fakapanahy dia tsy avelany dia inona ny tokony ataoko generaly fa tamin'ny farany zany tratrako mihitsy ilay vehivavy miaraka anazy dia vonoko aloha ilay vehivavy tamin'izay nakany aza mikasy tanana fa ratsy be zany dia mbola mba azy anteherana zay satria zany dia tezitra zany dia ozy izy ianao mijanona amin'izay aty aloha aty miara-mitady vola fa tsy makanjony dia ozy izy raha zaho ozy izy mijanona aty soritako isan'andro sahirana eo ianao dia tsy hitako ianao zany izay ataonao le izy anao maditra fa le izy mandehana eny amin'ny trano arzo eny manko io trano arzo hoe tenenina tisandre matofy lavyanty foana toy ny tribonaly izy io tsy hoe mitory fa tena afantaranao hoe inona ny tena tokony ataonao araka ny lalàna zay misy fa afaka mampiantso ny vadinao ary io raha matomy hoe manadala azy io mety hiatra zay aloha raha makeny amin'ny trano arzo anao dia mazava tsara n'izy fa tsy misy an'izany hoe tandre miteniteny ianao ve hiaritra foana amin'ny zavatra dalàna ataony io fa rehefa raha voafatany fa misy hoe nyzoanao nge tsara ny mahalala azy fa tsy hoe kory mitory azy ianao makany izy ny trano arzo allo allo manao ana tompoko mba vanino
Ia, zay tompoko misy problème kely dia zay mba mahatokana an-tany. Ny rafozam-bako sy ny rafozan-dako tompoko vita mariazy soratra sy mariazy ara-dalàna. Ka ny telo mianadahy zanakandry zareo dia lamatoa amin'ireo ny vadiko. Dia 20 taona le vadiko no nisaraka ry zareo. Dia nanambady hafa le rafozan-dahako. Tsy mifampiteraka tamin'ilay vadiny eo zao io izy. Kanefany ny zavatra rehetrarehetra niariny izy ny vady rehetrarehetra hono soratiny amin'ilay zanaka le vadiny amin'izao. Tsy mety zany, azo toriana. Zay zao aty anosy Belleville dia manam-pikasana hoe andeha hidina any dia le vadiko zany tena simba be moralany hoe zany dia nefa zara tsisy ninona vatanako any na trano ivatanana ara dia any aminay any amiko no andehanana na any amin'ilay reniny fefanody any amin'ilay aman-dreny le mamany. Eny ho fa mahazo toriana ho zany. Azo toriana fa za mijanona fotsiny amin'izao zany. Zay raha sendra miakatra Antananarivo any Anosy Be koa nge misy tribonaly. Fa ry zareo any Antsirabe mipetraka. Eny dia raha ohatra hoe manana fotoana makany Antsirabe mihitsy dia any apetraka ny fitoriana ohatra satria andony misy ny finanana. Zay fa za mijanona fotsiny amin'izao zany. Manina no zavatra niarahan'izy mivady ny ariko no olona tsy terahany no omeny azy. Tsy mety zany. Be mihitsy izy hoe efa zaho izy efa vita ny divorce nanaiky ny relilana tsy nanaiky ny relilahy dia efa vita ny divorce zay efa vita soratra amiko olo io amin'izao fotoana zao. Eny na vita divorce azy izy ny fananana ny arahana ny ary ifampizarana ary ny tadidio tsara fa ny ankizy ny mandova fa tsy ny vady. Zay ny anjarany avy amin'ny reniny ny azony. Raha tsy hoe io dadany io koa hoe nanary azy tamin'ny fanjakana na reny fa raha tsy nareny tamin'ny fanjakana mbola mandova ny any aminy fa tsy io vadiny tsy niterahany io mihitsy ny andova azy novenovena. Rehefa ohatran'io manko ny raha tsy anatika maty le raim-pianakaviana ohatra zany tsy niteraka tamin'le ramatoa dia tsy mandova raha tsy nanao didim-pananana fa ny zanany na ny piratam-po amin'le rangandray raha ny mandova noho le vadiny eo an-trano. Zava-misy zany io mbola any valo fa sivy ihany vao dahory fitentsika izy voalaza teo. Eny ary ny zavatra ny tenentsika teo dia mikasika an'le hoe seho ivelany. Tena zava-dehibe loatra na fomba fiakanjo na ny fikarakarana ny tena na fomba fiteny na fomba fietsika zany rehetrarehetra zany dia mampiseho ny maizay anao zany hoe na ny toetsainao na ny toeponao eo amin'ny fifandraisanao sy ny fifaneraseranao amin'ny hafa. Tena ilaina. Zay zany raha atao fintina. Ny amin'ny heriny manao amin'ny heriny aloha mbola toizatsika dia sady mamarana tsika amin'ny heriny mikasika an'izay an'izay hoe le resaka fiarahamonina iny zava-dehibe loatra ny Eny zay ny minitry raha ohatra nareo ka mitady ny lara telefony général dia afaka miantso ny 22 443 87. Rehefa azonareo ny lara telefony général dia atsoinareo isaky ny maraina amin'ny fitsasany ka hatramin'ny valo, ny tolakandro amin'ny ray sasany ka hatramin'ny roa. Rehefa azonareo izy dia miresaka nareo dia ajo tsara ny fotoana izay omeny anareo sy ny toerana izay andehananareo ifanaovanareo fotoana. Ny fantarantsika dia miverina isaky ny alatsinainy ny alina amin'ny valo sy sasany mandeha amin'ny RTP live sy any amin'ny YouTube manomboka any amin'ny tolakandro anoany raha ohatra te hanaraka an'izay ianareo. Ankasana feno Bruno teo amin'ny lafiny teknika mihaja sy dadia teo amin'ny fikirakirana ny sary izay andefa ny sary any amintsika rehetrarehetra any koa. Tapitra teo ny fantarantsika ny amin'ny androany mame fotoananao ary ho amin'ny manaraka indray ho amin'ny herindray fantarantsika manaraka veloma tompoko. Mba hovanina fandarana rano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10. Mba hovanina fandarana ho fanabeazana ny olo-pirenena. Mba hovanina.